Ntumandra kandroanina resaka mandidy ny lalana famaizana vavao hampianina amin'ireo mpanolana zaza tsy ampitoana izay mifototra amin'ny famosiran'ireo voaheloko ny fitsarana. Ao ny tsy mankasitraka noho izany tsy manaraka ny lalana na ny eto an-toerana na ny iraisam-pirenena ka tokony arahana midinika aloha hitadiavana ny fomba mahomby kokoa. Misy ireo miombikevitra amin'ny firosoana amin'izany noho io heverina ho fomba iray anafoanana sy ampihenana ny tranga. Ny resany rehetra tsy azo ekena ary mila fahaizana izay rehetra manolana sy manao herisetra ranofo amin'izao fotoana izao. Niezaka anankireo firekevitra samihafa ireo ny sampana fampalalam-baovao ny Cool TV FM anatin'ity fandaharana halaliana ity, hitarafana ny lafy tsara sy ny lafy ratsiny amin'io lalàna io. Manolotra ny araba tomboky lahy sy tomboky vavy ary manasa anao hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. 13 ans izy a. Efa izy nanomboka izy 9 ans a, no aolan'ny dadany sy ny zokiny lahy. Rehefa tatỳ amin'ny 13 ans zany izy a, dia efa manomboka misipa mifanakaikaiky amin'ny lehilahy. Dia rehefa fantatry ny dadany izay a, dia vonoan'ny dadany izy hoe ianao a tsisy mahazo manao an'izany aminao a, afa-tsy ny olona ti anao a, dia zaho ti anao. Dia manontany tamin'ny mamany izy. Dia hoy izy ny mamany hoe iza ny amelona ny zandrindry, fomba efa fiainana izany, tsy mila tenenina, mena le mama izany lasa mena se. Dia nisy fotoana amin'izay izy a taraiky izany vao nota ao an-trano. Dia tezitra ilay dada satria eritreretiny hoe nandeha nampiaraka. Dia rehefa tsy dia hoe dia ho aolana izany. Teo nefa mamany, teo ilay zokiny lahy. Dia avy eo a nanohatra izy izany. Dia izy izany tia mikarakara volo. Dia hoy izy ny dadany hoe etezako izany ny volondrira fa tsy ihany. Dia ilay mama dia nataony tamin'ny tazona capuchon tamin'ny lohany ohatr'izao izy a, dia ilay hety andeha hanatezana volo a nantrotraritraritrary ilay dadany tamin'iny lamosiny. Dia ilay mama mitazona, dia ilay zokilahy nanolana. Izany hoe trois izy telo izany teo. Dia niretany teo ilay izy, niretany teo. Dia avy eo izany izy a misy fotoana izany izy mba hoe afaka hoe andeha pipi. Dia tamin'iny izany izy no nitsoaka. Rehefa nitsoaka izy a dia tsy fantatro mihitsy ozy izy hoe taiza fa tonga ta misy pavé be ozy izy dia zah ozy izy nitomany be dia izay ny tadidiko. Dia rehefa taitra ozy izy dia hoe tao amin'ny birao ny zandarima. Dia nitantarainy tao daholo amin'izay nahazo anazy. Dia izay izany a izay izy vola dia lasa tatỳ amin'ny akany ilay ka migadra aloha ilay dadany izany fa ilay zokiny tsy naninona. Fa ilay mamany avy eo izany a rehefa lasa tamin'ny akany izy dia mandatsa anazy foana ilay mamany hoe noho indri dia izao izao sasahirana sy ny any. Olona manodidina ny 100 no tratry ny fanolanana manerana ny nosy ny taona 2023 araka ny antontanisana avoaka ny ministeran'ny fitsarana. Ny volana janoary 2023 30% ny voarain'ireo tompony andraikitra ary taorian' io tsy nisy intsony ny tarehy marika ofisialy ny voaka hatramin'izao volana oktobra izao. Trangana fanolanana manimba ireo zaza tsy ampy taona izay vehivavy ny ankamaroany ary misy aza vao amam-bolana efa tratry ny fanolanana ka mitarika hatrany amin'ny famoizana aina. Mamoehitra ny tranga fa tsy vaovao raha ny teto Madagasikara fa efa nisy hatramin'izay. Zava-misy amin'izao fotoana izao dia iny kokoa rehefa misy ireny karazana hoe fanolanana ireny ary maro dia maro izy ireo ary fijeriko azy hoe olana anankiray anatin'ny fiarahamonina. Fa raha eo amin'ny resaka hoe chiffre ny jerevana tarehimarika zany mieritreritra kokoa eto Mantsiraha tsy tena misy a ny fanadiadiana mikasika ny tarehimarika mikasika na zavatra toy ireny. Fa mieritreritra kokoa hoe tamin'ny taona 50 tany 1990 tany any kokoa sangamba no betsaka kokoa ny ka na ataontsika hoe fanolanana misy tam national indrindrindra tatỳ amin'ny tanàn-dehibe. Misy moa tamin'izany hoe phénomène mihitsy ny fiteny azy a hoe sipamanko vovo. Tamin'ny taona 50 zany a mbola tsy nanana ireo ataontsika hoe fifandraisana fitaovam-pifandraisana mitovy amin'izao fotoana izao. Amin'izao fotoana izao a raha vao misy zavatra anankiray mitranga dia aingana be dehibe, aingana kokoa ny afantaran'ny olona azy indrindrindra amin'ireo tambatsotra tseratsera afaka miteny ary manana fitaovana entina hitenenana amin'ireny tambatsotra sosialy ireny a no mahatonga ny hoe ohatra manana an'izay eritreritra izay ntsika hoe mirongatra ilay izy. Arak'izany ny tambazotra tseratsera ny fitombon'ireo hainovaky jery mampahalalan'ny vavao
Ny fahasahin'ireo niaran'ny fanolanana sy ny manodidina azy no isan'ny maridrefo ny tarafana fa mirongatra nitranga. Efa voarakitra tao anatin'ny fehezan-dalàna famaizana hatramin'izay ny sazy miatra sy miandry ireo mpanolana sy manao herisetra ranofo fa tamin'nyity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity. Tao anatin'ny lahateniny Andry Rajoelina, ny fiafaran'ny taona telo amby roapolo sy roa arivo raha iverenana no nahenoana voalohany momba ity fepetra vaovao mampiditra ny famosirana ity ho sazin'ireo mpanolana. Sesilaniny adihevitra nanomboka teo ary herivelona samihafa na teto an-toerana na tany ivelany no nitondra ny fomba fijeriny. Nisy ny volavolan-dalàna narosin'ny fitondram-panjakana manitsy sy manova ny andininy sasatsasany ao anatin'izany fehezan-dalàna famaizana izany ka nampidirina ny sazy vaovao izay mifototra amin'ny famosirana ireo olona voaheloky ny fizarana. Ny 2 febroary taorianan'ny adihevitra samihafa niroso tamin'ny fandaniana izany ny teo anivon'ny antenimirapirenena. Fampidirana ny castration chirurgicale ho sazy vaovao entina ampitsaharana tanteraka ny fahafahan'ireo mpanolana hamerina indray ilay heloka. Fanamialohana ireo tranga mpiseho matetika izay ilaina sazy entitra cas de circonstance aggravante. Ny fampidirana ny castration ho sazy vaovao ao amin'ny fanasaziana ny heloka vehivavy eo amin'ny andininy fahafito ao amin'ny fehezan-dalàna famaizana izay natao ho fampiatoana na fanafoana tanteraka ny fahafahana manolana. Marihana fa ny fanolanana ankizy ihany no voakasika izany. Amin'ny akapobeny, mizara roa ny fomba famosirana araka ity fanavaozana ity castration chimique. Maharitra enim-bolana ny mahavositra ny voaheloka mba tsy hahafahan'ny manolana. Ny castration chirurgicale indray sazy mandra-pahafatiny. Maro anisany vondrona parlementaira manohana ny fitondrana ka lany ny volavolan-dalàna na teo aza ny solombavam-bahoaka sasany nandritra io fotoana io. Nitaky ny hanitarana ny fandiniana sy ny famakafakana ny mety sy tsy mety amin'n'ity famosirana olona ity nandrosotosikevitra ny amin'ny tokony antsonany herivelona isan-tokony hitadiavana vahaolana mahomby sy azo ampiarina eto Madagasikara mifanaraka amin'ny lalàna velona na ny eto an-toerana na ny lalàna sy fifanarahana iraisam-pirenena nankatoavin'ny Madagasikara. Satria fanamelomana ho faty ity ataontsika ity fa saingy tsy le zavatra be dehibe ny maty fa raha isan-jato fotsiny ihany. Ity lalàna ity a dia mahafinaritra be satria hanajanona tanteraka n'ilay fanolanana. Ny fahazahoako azy raha tsy za somary tsy dia maraka loatra ko satria ilay filahina no mitsofoka taniny na tonga azy hoe ity ho vonoana indraindray izy io fanompo efa anykomby hoe mifomba anapahana ilay fanompo. Ny viola dia infraction tena sarotra provena eto Madagasikara satria tena mila moyen scientifique tena ambony be raha tena hoe iprovena zany hoe viola zany tokontsika. Ka sao de resaka dénonciation calomnieuse raha vehivavy efa déflore no réclame rapitso fa hoe voola sarotra manam-pirofona zany eto Madagasikara. Isan'ireo nitondra ny fanehon-keviny momba ity fampidirana ny famosirana ho isan'ny sazin'ireo mpanolana ity ihany koa ny maso ivon'ny vondrana eropeana tamin'izany fotoana Isabelle Delattre. Le viol d'enfant est absolument abject, c'est un crime odieux qu'il faut combattre. Mamoetra ny fanolananjaza, eloka goavana ary tokony adina amin'ny fomba rehetra manara-dalàna izany. Raha ny hevitro, tsy ny castration simika na antsoina fotsiny hoe famosirana dia vaaolana mahombo an'ireo mpanolana. Ary ambonin'izay, ny famosirana dia sazy mifanipaka amin'ny voarakitry lalàm-pandriana eto Madagasikara ary hita amin'ny andininy fahavalo izay fiantsika miaro herisetra manontonina ny maha-olona dia meloina noho i Madagasikara nanao soniny fifanarahan'ny firenena mikiambana miady amin'ny fanitsakitsahana izay maha-olona izay tamin'ny taona dimy sy roa arivo. Eo anatrehan'izany, ekena niady amin'ny fanolanana sy ny herisetra tao amin'ny vehivavy fa averiko amin'ny fomba rehetra mifanaraka amin'izay. Les violences faites aux femmes, mais je répète partout les moyens dignes de cela. Tsy zakan'ny fitondrana Rajoelina ny fanehon-kevitra ity diplomaty ity ka tonga hatrany amin'ny fangatahana ny fanoloana azy ny ministry ny raharaham-bahiny Rafaravavy Tafikarasata no nandefa ny antota taratasy mirakitra izany tany amin'ny birao foibenin'ny vondrana eropeana misahana ny raharaha ivelany. Fitsabahana ny raharaha anatin'ny firenena malagasy no isan'ny antony voalohany nangatahana fanoloana azy tamin'ny volana martsa teo fa enim-bolana taty aoriana vao nandefa ny olona isolo azy ny vondrana eropeana ary nanendry an'ny Roland Courbia. Naneho ny tsy fankasitrahany ny vondrana eropeana tamin'ny alalan'ny maso ivony fa tsy manara-dalàna ihany koa ity fepetra noraisin'ny fanjakana malagasy ity
ou ni Amnesty International. Ce projet de loi va à l'encontre des dispositions constitutionnelles malgaches. Tsy mifanaraka mivoarakitra ao anatin'ny lalam-panorenana malagasy ity resaka castration ity, fa ihany koa mifanohitra amin'ireo fifanarahana iraisam-pirenena nankatoaviny, na eo anivon'ny faritra misy an'i Madagasikara, eo anivon'ny vondrona afrikana, ary any amin'ny firenena mikambana, izay efa nekena ny ampitsarana ny fampijaliana sy ny fanasaziana amin'ny fomba feno abibiana, nefa ity castration ity, na chimika na chirurgical, dia tafiditra anatin'ireo. Lalàna ihany koa izay miteraka olana eo amin'ny lafiny etika, satria raha ny etika ny eo anivon'ny tontolon'ny fitsaboana, tsy manana fahefana mihitsy ny dokotera, anao izany castration, chirurgical na simika izany, ho an'ireo izay heverina olona marary, fa indrindra eto, tsy hitsaboana ilay olona no anaovan'ilay dokotera izany, fa ho fanasaziana azy. Pas pour soigner les patients, mais pour les punir. Sarotra ny toerana misy ny fitondram-panjakana ankehitriny, vokatra ity lalàna navoaka, nefa tsy voadinika tsara ity, hiempotra. Ho ampirofo fa tsy misy fahamatorana, hiroso. Maro ireo asa miandry, mialohan'ny tena hampiarana ilay famosirana, ary ny lehibe indrindra, ny tsy fankatoavan'ny mpiara-miombona ny karaboly, tsy ara-teknika sy ireo fikambanana iraisam-pirenena maro, hoy Paraina Auguste, izay efa nitsahana andraikitra maha-diplomaty. Tsy misy hiempotra io satria na tiana sy tiany koa nge. Isika na ne manao an'le hoe zao ny inona moa souveraineté anay gasy fa matahotra ihany koa nange sika ny raha vao misy miditra eo ihany ko mpamasy vola io dia matahotra ihany sika fa sika fotsiny manao vava be aty ambadika aty e. Fa au fond fa manomboko matahotra ihany tsy maintsy misy resaka any agny hoe ity azanona ity fa ahoana ny fomba fankazanonana anazy de tsy maintsy misy zavazavatra fikafika sy madinidinika any anazanonana an'io fa matetika manko tsy voahevitra sy voadiniky lalina le izy fa ohatra hatretiny eti-po fosiny de efa zeregna amin'izay zany fagnatantaragna anazy de sarotra be rehefa avy eo ny nandraisana niny lalàna iny zany ny fandraisana azy ara-pôlitika de sao pôlitika fotsiny ihany fandrebrebena ny sain'ny olona zany mba irona ny amin'iny adihevitra iny tsy nafahana nandinika zavatra afa satria maro ny zavatra anseho tamin'iny fotoana iny dia voasarotsarony iny fotsiny. Sarotra ny fahazonany hevitr'ireo dokotera sy mpandidy nandritra ny fanodinana ity fandaharana ity ny akamaroan'izy ireo izay mpiasam-panjakana ka ina isy fiantraikany amin'ny asan'izy ireo izay fanehon-kevitra entina indrindra raha mirona mankany amin'ny tsy fankasitrahana ilay lalàna narosonyny fanjakana na izany. Nisy ihany ireo dokotera nilaza mazava ny heviny momba ity famosirana ireo olona tratra manolana ity. Le olona atao an'izany a dia ny metabolisma rehetra, ny fandehan'ny fiainany rehetrarehetra zany a no mikorotana rehefa ataony castration. Inona daholo moa ny asan'ny bonga amin'ny lehilahy? Mamorona ny atao hoe testosterone. Ary io testosterone io a dia miasa ao anatin'ny lehilahy amin'ny taovany, amin'ny vatany, amin'ny fihetsika ny rehetrarehetra. Ny dokotera dia mahafantatra an'izany fa hoe ravisiry ny ty olo ity dia isy tension, isy diabeta, isy zavatra hafa. Ny dokotera nefany a dia olona natao hitsabo anome fahasalamana fa tsy natao anome aretina. Ka raha anome aretina an'le olona le castration, dokotera iza no anaiky anao an'izany anome aretina izany. Raha izany dokotera dia tsy anao an'izany mihitsy ary miantso dokotera rehetra. Tsy maintsy isika ny anao ny opération kanefa dia tsy fahasitrana an'le olona ny tedavina fa ho aretina ho azy. Ho an'ny filohan'ny mpianatra ho mpitsabo eto Antananarivo, fepetra maro no tokony ho raisin'ny fanjakana raha iroso ihany amin'n'ity famosirana olona ity. Ny fitaovana ampiasaina, ny fiarovana ireo mpitsabo, ny fandaniana ara-bola tsy maintsy ho atao sy ny maro hafa. Misy ihany koa anefa vahaolana azo raisina manoloana ny fisin'ny trangana fanolanana raha ny fanehon-keviny. Raha ny position aloha zany tena hoe tsy azo ekeny zany fanolanana an'izany. Raha za manokana moa zany a de tsy mandeha mankany amin'ilay castration aho fa mandeha kokoa mankany amin'ny fanasaziana araka ny lalàna sy fanarahana amin'ny resaka fitsaboana ara-tsaina. Zay zany no ho ahy manokana zany, zay no hitako vahaolana kokoa. Fa ny fanasaziana ihany koa nefa ny araka ny lalàna dia fanasaziana mety hoe fanasaziana mafimafy a, tsy hoe miditra antranomaizina 5 taona dia ho vita satria raha 5 taona zany mbola ho tanora ihany izy mivoaka avao mbola afaka anao an'izay fanaovan-dratsiny izay a. Fa raha ohatra hoe faravakeliny izy ohatra midoboka ny amponja 30 taona mety ho zay angambany, mety ho sahaza azy.
tsy mifanaraka amin'ny etika sy deontôlôjian'ny dokotera ny fanatanterahana ity famosirana ity hoy ireo mpitsabo fa amin'ny mahampiasam-panjakana rehefa ny lehibe no manome baiko ho sarotra amin'ireo mpitsabo miankina amin'ny fanjakana ny andahy zay mpitsabo moa zany a mpanatanteraka fotsiny fa misy ny mpanao lalàna sy ny mpitondra ireo zany manapa-kevitra hoe mety na tsy mety eto amintsika fa ny anjaranay zany de manatanteraka hoe azo atao ly izy de atao tsy azo atao ly izy de tsy atao zay ny tena fahitako azo manokana aloha satria ianao raha anao zavatra voararan'ny lalàna de mampigadra ge tsy mety fa mampisabo anao zany a de zay zany hoe rehefa manome alala ny autorisation ny mpitondra hoe azo atao de atao baiko angeny an'le mpisabo sinona hoe atao an'izao ty olona ty. Ny volana desambra nilaza i Andrazoelina fa hisy fanovana ny lalana entina nafaizana ireo mpanolana taty amin'ny volana febroary no lanin'ireo parlementa ny volavolana lany fa taty amin'ny septambra 2024 vao nivoaka ny didim-panjakana mamaritra ireo fepetra ampiarana ity famosirana ity raha mbola baraingo ny fampiarana azy. Ny eo anivon'ny sindikan'ny mpitsareto Madagasikara na ny SMM nanambara fa any amin'ny 5 na 5 any vao mety hisy olona voavositra raha ny fomba fiasan'ny fitsarana. Misy atana tohatra fitsarana première instance appel cassation ary ny olona raha resy première instance de mbola manazoanao appel resy izy appel mbola manazoanao cassation donc zany dikan'izay a vao 2023 no voan'ny texte tsy possible mihitsy hoe 2024 de izy le castration satria mety amin'ny 2025 nge na amin'ny 2026 vao tonga aty amin'ny cassation ny dossier ohatra raha manao cassation satria tsy dossian'olona ray ihany akory ny tsaraina mpitsara de rehefa mandehala izy a didiraikitra no taterahana zany hoe jugement rendu définitif grosse ozy izy tsika ho antsika malala azy a zay vao afaka taterahana mbola misy procédure ihany koa mandanindany fotoana kely fa natateterahana le grosse. Misy hatrany ny trangana fanolanana ary raha ity fampidirana ny famosirana ho isan'ny vaovao anatin'ny fehezan-dalàna famaizana ity no hitan'ny fitondrana favahaolana tokony efa ela noho ny rosoana ny fampiarana azy fa matoa mihisatra tahaka izao ny fandehanan-draharaha misy antony aho na tsy voadinika tsara ka rehefa teo ampandrasana voasahirana rehefa mandinika ny atiny na ihany koa maro ny ambanataon'ny herivelona isan-tokony na eto an-toerana na any ivelany. Ny lo olona mpiaradia amin'ny fitondrana izay manamafy fa ilaina ny fampiarana ity lalàna ity azo atao tsara ny mampiatra ary tokony atao mampiatra raha ny foma olona raha mety tokony mbola natao mafimafy kokoa moa zany ny sazy zay napetraka fa saingy tsy natao ihany koa moa izy ity hoe atao hoe vengeance raha antra atao anaty farangy sosona zany a fa natao a anabeazana natao a hitenenana ny fiarahamonina ihany koa hoe ampy zay aoka zay a fa mafimafy ny sazy miandry a ary tsy mandevitra ny fitondram-panjakana faneho ny fitondram-panjakana ny fanajana ny zony tsirairay zany na ny zony zazamambehivavy na zonyny olona tsirairay avy ny zonyny fiarahamonina ihany koa zay mba milan'izany fiarahamonina milamina sy mirindry zany a. Ny azo antoka aloha matoa tsy mbola misy nampiarana azy ireo tratra nanolana tamin'nyity taona ity misy antony aho misy tsindry samihafa ny ambadika any ka mahatonga ny fanjakana ny azoazo. Mavesa-danja ireo tsy mankasitraka ny fampiarana ny lalàna sy milaza fa tokony ny fepetra hafa no noraisina rehefa hanamafy ny sazy ihany. Mpanao politika, fiarahamonim-pirenena na eto an-toerana na any ivelany, diplômaty hatramin'ny olom-pirenena manana ny fomba fijeriny ihany koa manoloana ity fepetra vaovao ity. Le fisirina aloha da sarotra ohatrany hoe gaza endrakendrana zany aloha zany ny tena izy tsy mankasitraka an'le manolana zao nge efa tena mafy hoe taiza zany hoe ankizy lahy zany na zazavavy tena mafy. Sarotra be mitaiza satria ihainao ty le pesy facebook ty zany sy ny karazany e ianao variana mba mitadyvola ianao sahirana tsinona ny akizy aty manao ny ataony le famosirana aloha tsy mihoatrany hoe tsy mety sa mety mosy izy nareo tsy mety a raha amiko aloha tsy mety satria olombelona ianao ohatra toa de mety zany toa de mety zany satria tena hita mihitsy hoe zavatra ratsy le ataondry zareo le ataon'le olona zany e de tena mety mihitsy izy zany tsy aloha raha vonoana mihitsy izy koa nge mba simba laiky izy kely ataony e de zay samytovy manimba ianao manimba raha zanako ve ny atao an'izany tsy mararina ianao tsy maiky e tsy mbola any loatra angambany ozy a
dispozitif avant tout qu'une sirène, alors autre cas où ça en va c'est des mamans qui allotent un gamin lui castration à population à autre. Ah tiens pas na fournaz hein. Mais t'es mal mis condition sociale la PDP que dire na on a tel les engue. Mila mal fan à piazza na afin maintenant tout que nous arrêt na on nul la lumière loin c'est retraité. Autre fils à la natram c'est hein. Si afaka miade amin'io ataontsika hoe arakaraka ny klasin'ny olona. Si ambony dia afaka miady tsy aplike aminy io. Si ambany tsy afaka miady dia ohatra mahazatra ihany. Izy ny resa. Miaiay ny olom-pirenena. Ao ny tsy mankasitraka manoloana ny fomba fiasan'ny fitsarana. Fa na ireo mpiara-miasa amin'ny fitsarana toy ny mpandrarahan'ny fonja aza. Manamafy ny fisiana kolokolo sy ny fanaparapahefana eny anivon'ny fitsarana. Ny fitsarana dia lasa ohatrany hoe tena karazana toerana anankiray tonga dia mamotika fiainan'olona. Mamotika! Zany hoe ianao raha vao ohatra ka misy fankazahoan-kevitra any ambadimbadika any, tonga dia citation direct, tonga dia any amin'ny tribunaly, tonga dia fitoriana amin'ny polisy any amin'ny gendarme, gauche et droite, petahana ary atao ary dia sako miteny mihitsy a zavatra misy zany amin'ny fiainana andavanandro, mandeha mitsolotra kely ary tsolotra atsy, tsolotra gauche et droite a, tonga dia simba ilay olona. Misy koa nefany olona tena manao ny ataony amin'ny zavatra rehetrarehetra. Mandeha koa ny lavatanana gauche et droite ary seri tonga dia fa raha izao zava-misy eny anivon'ny fitsarana izao no mitohy, ahina ny ahavoavositra olona tsy manantsiny? Efa nisitranga tany Toamasina. Endrikendrika sy tondrotondro no nisamborana ity tovolahy ity voalaza fananolana rehefa voasambotra, niakatra fampanoavana ary niditra amponjavy hatrany. Telo volana taty aoriana, afaka rehefa hita fa tsy mitombona indray ilay fitoriana. Niteny le madama hoe 14 février nrava tanomboka tamin'ny raika ambe folo avy tamin'i Jesosy mamonjy dia nampidiriny tantrano manomboka amin'ny raika ambe folo ka hatramin'ny roa après midi dia navoaka tamin'ny la fenêtre ny zanany ony dia nody tamin-jareo dia fetarahabe le mavehivavy an'la zaza. Voantso tamin'ny polisy za dia voantso tamin'ny polisy dia natao enquête nahitra mponja vonjimaika ihany za 17 février za tafiditra a 5 avril za mivoaka ny fonja mangarara. Ny teny mihitsy monsieur le procureur ho avy tany hoe andana ataovy contre visite amin'ity hôpitaly dia natao contre visite avy tany le zaza dia niverina avy tao hoe ny zaza tompoko dia ohatra n'izy avy takibondreniny ihany. Madama zany andeha hoe atao fitadiavam-bola zany za angalana vola zany le hevitra an'le madama. Androany, ahoana no hitompoana teny fantatra? Inona no antoka fa tsy hisy intsony ny tranga toy ny nahazo an'ity tovolahy ity? Raha efa niatra ny lalana momba ny famosirana, mety efa voavositra ny tenany. Vita ny fandidiana ary nanoy ny sazany teny am-ponjy izy no nivoaka ny profo fa tsy voaolana indray ilay zazavavy rehefa voaprofo fa tsy meloka ny tenany. Ho avoaka ny fonja fa ilay famosirana natao taminy ahoana? Eo ny mety ho esoteniny fiarahamonina fa ilay lehilahy tsy afaka anantaranaka, inona no atao azy? De mety hiteraka olana hafa koa zany eo amin'ny lafiny fampiharana an'ilay lalàna en question. Raha toa ka amin'ny alalan'ny tondromolotra ohatra no iprocédena an'izay castration zay a, mila rassure aloha zany ny alafin'ny fitsarana zany a alohan'ny hirosoana amin'izay castration zay, satria matoa miditra amin'izay castration zay tsika de dikan'izay zany a meloka le olona. Ary eo le tena olana zany satria mety any amin'ireo le ataontsika hoe toerana zay lavitra tsy ahitana fitaovana any ahafahana manamarina ahafahan'ny mpitsabo zany manamarina ny fahasimban'ilay zaza zay no hitrangan'la olana zany a, dia nahoana zany fitsarana amin'izay fotoana zay? Eo ampiandrasana izay ho fanasarana ny fomba fiasa eny anivon'ny fitsarana, ny paikady mazava sy ny vokatra azotsapahitanana amin'ny ady amin'ny kolokolo, manana ny heviny ihany koa ny fiangonana momba ity fipetra noraisin'ny fanjakana ity. Sanatory de tsaiko zay nanaovana natao fa fota maraina de efa hitako ny kilaotiko mibotsaka. Ie, de ondroko izy de tsy mihitsiny de avy eo ny akianja mamanay de nitapiana ny vavako. Amin'izay afia anao ty de nangovotra amin'izay izy. Rehefa nangovotra moa izy aona matoriaka asora kilaotinao mifona hoanao izy fa inona ny fonanao matoria anao jereko dadanio a
matahotra andreo zanany lahareo ary zazy reo tsy voasany vao olana ohatrany izy reo zanako vavy reo mbola zany ray ary ny voaraoany satria izy amy manolana lehilahy evokoa efa nanolana andeha anabavy ny anakoroa zay zany naiky natorana male lozaniny ty mahazo andriamanitro ho an'ny pèra razafinandraina Cyprien Médard avy amin'ny fiangonana eglizy katolika apostolika romain mpiandraikitra ny centre arup teboka maro no tsy mifanaraka amin'ny fitaizana kristianna amin'ity fanapahana noraisin'ny fanjakana ity eritreritra ny manao an'izany hoe fanolanana zany fa le lalàna ny eritreritry ny fanaovana lalàna atao amintsika ve ho fanakanana fanabeazana sa sala amin'ny hoe mamaly fahatenile manao n'la zavatra za tsy miaro naovinanaoviana any olona manao herisetra raharaha ny fanakanana amin'ny alalan'ny herisetra no ampiova amin'ny fiainam-piarahamonina efa tsy nisy tsony ny herisetra nandray fepetra ny fanjakana mikasika an'iny a iny efa lalàna mipetraka iny a sy dikevitra tsony fa ny eto amintsika ny olana de hoe misy lalàna fa tsy miatra ka ho an'ny fiangonana katôlika anisan'ny ataontsika hoe ao anatin'ny fotom-pampianarana sosialy ny ataontsika hoe intégrité de la personne humaine zany hoe ny mahaizy ny olona intégrité ny olona tsy tokony ho kasihana izy nininona zavatra tsy mety atao sakanana izy a tsy hahafahana manao zay misy manana asika ny prizao hoe tsy avela ifanerasera amin'ny olona tsony izy na atao lavitra ny olona mety hoe mety mbola anaovany an'izany manana ny fanehoan-keviny sy ny fomba vijeriny momba ity famosirana atao amin'ireo tratra manolana ity ihany koa ny mpitandrina eo anivon'ny fiangonana loteranina malagasy tsy tandrify ho an'ny fiangonana ny andeha eritreritra hoe misy taovan'olona zavatra hoe élément anankiray singa anankiray mandrafitra ny taovan'olombelona anankiray a esorina noho ny anton'izay mety ho hitan'ny lalàna hoe esorina castration moa ndresaky tsiketo fa tsy tandrify ao anatin'ny fitaizam-pinoana ny animan'izay taova eo amin'ny maha olombelona izay aloha amin'ny ankapobeany ka raha toka eto amintsika ny castration de mivavaka ny ataon'ny fiangonana eo anatrehan'izay fanaovana an'izay castration zay mba ibebaka la olona atao an'la castration zany raha zay nytapaky ny fitoanam-panjakana fa kosa tsy vaolana eo amin'ny fiangonana ny castration ho an'ny psikôlôgy any amin'ny saina no misy tsy milamina ka mahatonga ny olona iray tsy afetena isan'ny mahatonga iotrangana fanolanana io mila rafitra tokony apetraka ankoatrin'ny fanasaziana entina mitsabo ireo mpanolana mba tsy hamerenany eloka nataony intsony ny azo lazaina hoe tovizany rehetrarehetra zany de hoe misy zavatra atao anatin'ny sain'ilay mpanolana zay tsy voafehany intsony misy singa ao anatintsika olombelona zay hahafahantsika mifehy ny saintsika sy mifehy ny fihetsika ataontsika moa zany ny tena marina de rehefa misy zavatra nitranga no nahatonga n'la olona lasa ohatrany hoe tsy miasa intsony io singa hahafahana mifehyan'ny fihetsika io de zay no mahatonga n'la olona mety hoe lasa mamono olona lasa manolana manao ny antsoina hoe abibiny de akoatra ny zava-mahadomelona zay ny zava-mahadomelona manimba ny singa io a ny karazana dona isan-karazany koa mety mahatonga an'izay noho izany zany a afaka ataony manampy ny olona ohatra anareny de zany zavatra zany nefa mazava ho azy any tokony hoe misy anatina structure mihitsy zany anatina rafitra anankiray no anaovana anazy de zany rafitra rehetrarehetra zany tokony apetraka zany anisan'ny tokony hoe ao anatin'ny fahasalamam-bahoaka mihitsy zany iantsoroany zay hoe misy rafitra mipetraka ahafahana manao an'izay a ambety tenin'ireo tompona ndraiky mpanjakana ny hoe sazy enjana ho an'izay tratra manolana vosirina avy an-trany famonjana antaonany maro any amin'ny fiarovana io fanapahan-kevitra noraisin'ny andrajoelona tamin'ny iraika amin'ny 13 Desambra 2023 sy ny fanatanterahan'ireo ratsamangaika isa tokony io no ifantohan'ny fanehon-kevitra izy ireo any amin'ny fiarovana ilay volavolan-dalàna sy ny mahazava-dehibe azy no re ombienyombieny fa ilay zazana olona voaolana tao tsy refiry izy ireo anefa izay mila fandraisana an-tanana sy fikarakarana manokana symptôme de stress post traumatique na état de stress post traumatique ilay zasa zany hoe ahitana zany hoe tsy milamina izy satria niteraka traumatisme
niteraka dona mafy tany anatiny ny saina le zavatra mietraka taminy. Ny amin'ny lafiny fomba fisainana dia lasa mikorotana ihany koa izay tsy afaka mianatra tsara. Rehefa tonga eo amin'ny mahadolatseto anazy izy izao dia mety manana antsoina hoe trouble de comportement ohatra, mety ohatra hoe lasa mora manakorotana na mora mirona amina fitondratena tsy mety, comportement à risque. Ohatra koa tena mafy be mihitsy n'ilay dona na tamin'ilay fiatraikan'ny teo mihoana ty aoriana dia mety lasa misy tsy maro very saina mihitsy n'ilay zaza na ilay ankizy. Izay indray ny antsoina hoe dissociation moa izany. Ny anisan'ny tena mandahitra indrindra amin'ny fanampiana ny ankizy raha mbola ankizy izy no tratra ny fanolanana dia rehefa ny fianakaviana, ny ankohonana, ny ray aman-dreny indrindraindrindra no manohana anazy, tena manohana anazy akaiky amin'ny lafiny hoe manome fitiavana anazy a voalohany indrindra aloha mino sy mahatoky anazy amin'ny zavatra tantarainy. Tokony omena sazeny zany ireo mpanolana hampitsarana ny asa ratsiny fa tokony hanaraka ireo lalàna velona sy ireo fifanarahana iraisam-pirenena nankatoavin'ny Madagasikara izany. Atao laharam-pamena ihany koa ny fandraisana an-tanana ireo voaolana ary ampiny izy amin'ny fiatrehana ny fiainany. Mifanindran-dalana amin'ireo ny fanabeazana ny olom-pirenena hananana fitondratena mendrika miaingana an-tsekoly. Ireo rafitinina ny fanehoan-kevitry ny herivelona isan'ny tokony momba ity hitrangana fanolanana tsy mety foana eto Madagasikara ity. Dia izay ihany koa ny mamarana ny fandaharana alaliana tamin'ity androany ity. Ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany aza donoina. Azo ataony manaraka, azo ataony mijery ity fandaharana ity ao amin'ny tranokala tv.nkolo.mg na maneho hevitra ao amin'ny pejy Facebook ny vaovaon'ny Kolo TV. Veloma tompoko.